Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny talata 18 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 19 janoary 2022 amin'ny 6 ora maraina. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora ary hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora any avaratr'i Vohemar. Miovaova kosa ny atsimon'i Sambava ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Hisy tafiotra hahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Anoram-baratra, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina hahery any amin'ny tapany atsimo. Haavon'ny onja latsaky ny iray metatra ary hatratra 1,5 metatra any amin'ny tapany atsimo. Mahanoratra ny taona niaro. Nisy tafiotra ary hahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Nisy oram-baratra mitsitokotoko. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja, 1,3 hatramin'ny 2,3 metatra ary hatratra 2,4 hatramin'ny 3 metatra any atsimon'i Farafangana noho ny alon-drano antonony indraindray avy atsimo atsinanana. Falaniaro hatrany Cap Sainte Marie. Andrahona na andrahona mitsitokotoko izay ho lalovan'orana tandrifin-drahona. Ho atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ary hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. Hanonja be na hahery ny ranomasina, hahavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,8 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, Cap Sainte Marie hatrany Cap Saint Vincent. Andrahona mitsitokotoko mety harahan'orana tandrifin-drahona indrindra ny alina. Avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 17 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 46 kilometatra isan'ora any atsimon'i Toliara. Hanonja be ny ranomasina, hahavon'ny onja 1,3 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,4 metatra manakaiky ny Cap Sainte Marie. Cap Saint Vincent hatrany Cap Saint André. Hisy tafiotra rahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Hanoana tandrifin-drahona mitsitokotoko mety harahin-kotroka indraindray. Avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Cap Saint André hatrany Analalava. Hisy tafiotra hahery ny ranomasina amin'ny faritra misy oram-baratra. Anoram-baratra, avaratra andrefana na andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra. Analalava hatramin'ny Cap d'Ambre. Anonona tandrifin-drahona vitsy any atsimon'ny Nosy Be. Andrahona mitsitokotoko kosa any an-kafa. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja an-dranomasina, haavon'ny onja, latsaky ny iray metatra.